Etsy ankilany kosa nefa nipremisitra lehiben'ny governemanta dia nanambara fa tokony hanafatokisana amin'ny androm-panjakana ny antoko politika sy ny vahoaka eto amin'ny firenena, noho izany eo am-patoniana hoy ny tenany no tokony hiandrasana ny vokam-pividianana ofisialy izay avoaka ny vomera manokana ihany koa misahana izay famoakana ny vokam-pividianana izay na ny CES. Dingana lehibe no vita tao anatin'ny fisorana amin'ny famanana krizy eto Madagasikara ny fahatotosany ny famoana ny vokam-pividianana vonjimaika tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa hoy ny Prime Ministre Omer Berzik. Dingana manaraka hoy izy ny afahana mametraka ao anatin'ny fotoana fohy ny governemanta ka mba hahafahana mirosa amin'ny fanarenana sy fampandrosoana ny ara-toekarena eto Madagasikara. Misy moa ny antsoina ataony ho an'izay filoham-pirenena voafidim-bahoaka hipetraka eo. Izay président voafidy io dia tokony tandro hatrany hatrany ny tombontsoa ambony ny firenena, ny tombontsoa ny daolobe, ny tombontsoa antsika rehetrarehetra alohan'ny tombontsoa manokana, na ho azy savirery zany na ho an'ny olona zay ho akaikiny. Zony olom-pirenena tsirairay no maneho hevitra sy mitondra fanamarinana mahakasika ny tsy fanarahan-dalàna hitany hoy ny Prime Ministre mikasika ny fitarana napetraka ny candidat Jean-Laure Benson sy ny vovonana manohana azy. Naneho hevitra mahakasika ny tsy fahatongavan'ity candidat ity niatrika ny lanonana andro any ihany koa izy. Maneho ny efa zony tsirairay no manan-kena raha ohatra ka misy zavatra hitany fa tsy nety, misy andrim-panjakana izay natokana na anaterana ny fitarainana dia ny eo amin'ny CES zany. Ny senety efa nanatanteraka ny anjara asa androany, ny CES mbola anatanteraka ny anjara ny arokina. Raha toa ka tsy tonga teto zany ny candidat Robinson androany, zaho aloha dia azoko lazaina fa malahelo ihany. Kanefa na izany na tsy izany, zony izany zony maneho izay hitany fa ohatra ny tsy nety tamin'ny fifidianana, fa misy kosa miandry fanjakana rehetrarehetra izay azo anehoana izany bebe kokoa. Ny antso ny voaka malagasy andrem-pitoniana ny vokam-pividianana raikitra amin'ny Prime Ministre no ny antso ihany koa ny voaka malagasy mba anana fitokisana amin'ny andrim-panjakana eto amin'ny firenena. Zava-poana hoy izy ny demokrasia raha toa ka tsy misy ny fahatokisana ny andrim-panjakana.